Niona tamin'ireo trabona maro mitoby amina toerana samy hafa eto an-drenivohitra ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra Ramatoa Lalao Ravalomanana tamin'ity androandroany ity. Ity fotoana ity dia nahafahan'ny roton'ny fampitafa ny enon'ny ben'ny tanàna ihany koa ny olana ireto trabona ireto mitondra fanohanana ho an'ireo trabona noho izany ny ben'ny tanàna mandra-piverina izy ireo eny amin'ny toerana misy azy avy. Tonga nanantanteraka ny fampanantenana nataony ny ben'ny tanàna Ramatoa Lalao Ravalomanana ka nitsidika ireo trabona ary niona tamin'izy ireo teny amin'ny ANSAPF EPP Anosy sady tsy naharitra ny hijery fotsiny ny fony sy ny sainy amin'ny mahareny azy. Nanolotra ireo sakafo sy entana nampanantenany toy ny bodofotsy miisa 2,000, koveta so 7 polisa, menaka 10 baoritra, savony 12 baoritra, mofo 2,000, kifafa 3 polisa isaky ny boriboritany, ny ampy rano fisotro madio sy sirop ary biscuit sy vary zany fanampin'izany. Be dia be le traboina mihoatra noho ny eritreretako azy ary le ankizy tena mampalahelo mihitsy ny hoe tena noana zany le ankizy. Betsaka ihany le zavatra noentina ho an'ny ankizy biscuit sy mofo, dia ho an'ny olon-dehibe zany le koety sy bodofotsy, ho an'ny mpitaizakely bodofotsy, dia ho an'ny salam-bebe mahoaka zany mitondra savony sirop olympico vary so sy voamaina. Tena hoe le tena ilain'ny vahoaka mihitsy zany noentina natao izay azo atao fa le izy tena tsy takatra ny saina hoe ihany fa dia mahonena manjoana. Fa tsy nanao ambanin-javatra ireo be antitra ireo vehivavy farofy, ireny mpianakaviana mitondra voaka ihany koa ny ben'ny tanàna. Nijery ny fahasalaman'izy ireo niaraka tamin'ireo dokotera avy eo amin'ny sampana amisahana ny raharaha ara-tsosialy na DAS ao anivony BMH ihany koa ny ben'ny tanàna. Misy dokotera zany mandeha isan'andro, isan'andro misy dokotera tonga foana mijery an'ilay vehivavy be voka dia mijery ny ankizy kely. Dia raha ohatra moa izy hoe tena sarotra be ilay izy dia makany amin'ny amontana any amin'ny CSP2 dia efa misy mandraindraikitra an'izay. Fa isan'andro any misy mijery an'izay. Ny anatanako ny olona koa zany mba hoe izay nitoranako fafa mba mampianarina madio ilay olona fa tsy maloto be ilay toerana ialany. Mbola nisy koa ireo toerana izay mbola tsy nitsidihan'ny Ramatoa ben'ny tanàna ka tonga teny am-boriboritany faharoa ny tenany. Isan'ny notsidiany ny EPP Androndra izay nahitana trabona misa 2,700 sy tetsy am-boriboritany fahadimy hifoky tamin'Morarano izay nahitana trabona misa 4,700 ary ny EPP Soavimasoandro izay misy trabona 2,700. Mbola nanolotra fanampiana ireo trabona ihany koa moa ny ben'ny tanàna.